Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alatsinainy 20 aprily 2024 manolotra ny arapa tompoko klasy tompoko vavy ary manasantsika mpanajana anaraka ny logité hatramin'ny farany ho jerentsika avy hatrany ary ny actu. Tsy nisy tranga vaovaoana coronavirus hatramin'ny androany atoandro raha ny tatitra voaray avy eny amin'ny centre de commandement opérationnel Covid-19 eny Ivato. Arak'izany mijanona oraka amby 20 ireo voatily sy voambarina fa mitondra ilay valanaretina ny ampiroa ireo sitrana ary miisa 20 ireo manaraka fitsaboana hatreto tsy nisy ny maty ary tsy nisy ihany koa ny mampiseho tranganaretina atahorana hoy ny profesora Tina Antamary Daniel na izany azy antitra ny fambolamanan-kery ary tokony hamafisina trano ny fitandremana rehetra mitombo raha teo ny olona mivoaka ny trano sy mifamezivezy eny amin'ny fiarahamonina indro ary ny sary mitatitra izay fivoaran'ny coronavirus eto Madagasikara izay. Nanomboka ny atoandro ny alahady 20 aprily hatramin'ny androany alatsinainy 20 aprily mitatao vovonana. Tsy nisy tranga vaovaoana coronavirus, izany hoe mijanona oraka amby 20 ny isan'ireo voatily sy voamarina fa mitondra ny valanaretina. Miisa 2 kosa ireo sitrana ary 20 ireo sisa manaraka fitsaboana. Tsy nisy maty, tsy nisy ihany koa ireo mampiseho tranganaretina atahorana toy ny hoe sepotra. Iray volana izay no niadin'i Madagasikara tamin'ny coronavirus. Ny 20 mars ratsahivina no nanomboka nahitana cas contact, izany hoe ny famindra tamin'ny olona teto an-toerana ilay valanaretina, ka ny lehilahy no betsaka vota amin'ireo. Nisongadina tamin'ny tatitra androany ihany koa ny salan-taona ny ireo voan'ny coronavirus, izay eo anelanelany 20 taona hatramin'ny 80 taona mahery. Ny probabilité ahitana an'ilay aretina zany somary ambonimbony satria raha vao mahita zay tsyna le zavatra ataonay ataontsika moa zany eto Madagasikara dia manao investigation autour ny cas positif 75 eo zany ny contact étroit zay vita fanadiadiana ary ao anatin'izay no nahitana an'ilay hoe eo amin'ny 500 eo zany ny taux de positivité ny test zay nampiasaina aloha hatreto. La Réunion Mayotte raha ny incidence dia efa mahatratra any amin'ny mahery ny atao hoe 50-57 pour 100 000 habitants. Eto amintsika presque moins de 1 pour 100 000 habitants. Ny fisian'izay amiko dia vokatry ilay asa nataontsika hatramin'izay. Isika tsy miandro hoe marary ilay olona vao atao ny test, fa raha vao mahita olona positif tsika na marary io na tsy marary dia mitady autre cas zany manodidina azy. Ny ampahefatra ireo 20 no hita fa marary, ka mikohaka, manavy sy ny sisa. Tsy nahitana soritra aretina kosa nefa ny 20 raha ny fanazavan'ny mpitsabo. Isan'ny toerana nahitana izay soritra aretina izay ny tany Nosy-Be, Toamasina, Fort-Dauphin, Antananarivo renivohitra ary Antananarivo Atsimondrano. 570 isan-jaton'ireo contact zany dia teto Antananarivo renivohitra avokoa. Ary raha hojerentsika avy hatrany ohatra ilay saritany mahakasika ny Antananarivo dia hita fa ny premier arrondissement sy ny deuxième arrondissement no tena nahitana an'ireo le contact ireo zany. Ary ny 4e sy ny 6e manarakaraka raha amin'ny abetsahany zany ny atao hoe isan'ireo contact vita natao investigation zany hatreto. Misy ihany koa ny 5e arrondissement sy ny 3e arrondissement fa vitsivitsy zany ireo raha miohatra amin'ny premier arrondissement sy ny 3e arrondissement, ny 2e arrondissement. Antitra teran'ny mpitsabo fa mbola manan-kery ary tokony hamafisina trano ny fitandremana rehetra. Tsikaritra raha teo fa mitombo ny olona mivoaka ny trano ary mivezivezy eny amin'ny fiarahamonina.
Nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy androany kosa ny fahombiazan'ilay Covid organique na ny CVO izay fanafody ho fitsoroana ny coronavirus vokatry ny fikarohana nataon'ireo manampahaizana malagasy sy vahiny no nahafahana namoaka ity vokatra ity. Efa nisy ny andrana natao ary nahitana fahombiazany hoy ny tompon'andraikitra voalohany ao amin'ny IMRA. Izy ireo izay efa antaonany maro no nanao fikarohana mikasika ny Artemisia izay singa fototra nanamboarana ny CVO. Aparitaka eny amin'ireo toeram-pivarotam-panafody manomboka amin'ny alarobia ho avy izao ny Covid Organics. Iroso amin'ny fizarana maimaim-poana isan-tokantrano amin'ny alalan'ny fitsinjarana izany isam-pokotany ny fitondram-panjakana orin'izay. Omena ny Covid Organics ihany koa ireo mpianatra nala fanadinana. Antananarivo, Toamasina sy Fianarantsoa no anomboany izay fizarana ny CVO ho an'ny rehetra izay. Izany hoe ny olona rehetrarehetra isaky ny tokantrano tsy amidy satria adidiny fitondrano ny miaro ny vahoaka malagasy dia omena an'ity tambavy ity avokoa. Efa misy finosanao. Efa misy finosanao isaky ny fianakaviana. Izay amin'ny fianakaviana ihany no manamboatra azy. Efa misy finosanao izay efa ao anatin'ny tavoahangy izay omena ny mpianatra. Eto dia tiako milaza amintsika fa ny adidinay no ny vokatra nataon'ny IMRA dia niaro ny vahoaka malagasy izay zao tamin'ny mbola kely tsy be question zany. Rehefa mena ny vakinina tsy maintsy mihinana. Tsy te hianatra ajanony any ampianarana ny zanany satria lasa débat be mantsy zao hoe ny zanakay tsy ampisotroana ihany io. Izahay ny IMRA tsy amsavy ny zanatsika. Raha sanatria marary ny zanakareo, raha sanatria maty ny zanakareo, ijanona ao an-tsainay zany. Tsy mety amin'ny sainay zany. Matoa izahay miasa andro manalina dia hiaro ny vahoaka, hiaro ny zanatsika, hiaro ny fahasalamantsika. Ary zay ny teneniko hoe isaorana lehibe Andriamanitra. Satria hatreto dia mbola tsy misy ny maty. Za ny sotro voalohany ary asehoako anareo rehefa avy eo. Sotro an'io tsy mahafaty fa mamelona. Anao tsinotsino loatsika rehefa avy eo isotro amin'io. Ary zay no zavatra hafa moa zay ho lazaintsika na dia mangidingidy ihany fa tsy mangidy noho ny chloroquine sy mangidy noho ny vakinina io. Fa misotro tsika rehetrarehetra satria ny zavatra irintsika dia hoe malagasy voaro, malagasy tsy marary, malagasy tsy maty ny coronavirus. Zay no irintsika apetraka eto amin'ity firenena malagasy. Fanafody fisorohana no sady mamono ny otrikaretina ao anaty, izany hoe sady préventif no curatif ny CVO raha ny fanazavana. Ao anatin'ny 7 andro no anaovana ny fitsaboana amin'ny alalan'ny fisotroana ity tambavy ity. Marary hatreto no efa nahita fahombiazana zato isan-jato ka sitrana soamantsara. Ity fanafody ity no ampiasainy itsaboan'ireo marary anjatony raisina antanana eny amin'ireo ivitoeram-pitsaboana momba ny Covid-19. Tsy mananjo ampiato ny fanaparitana ny Covid Organics eto Madagasikara ny OMS raha ny fanazavany tale jeneraly ny IMRA. Efa maro raha teo ny dingana narahana na fananamoaka ny fahombiazan'ny fitsaboana. Ny zavatra misy ny OMS aloha ny fanjakana malagasy manana ny hanitra ho azy izy. Izy no mametraka ny lalàna ho an'ny fanjakana ho an'ny tany sy ny vahoaka. Ny OMS mametraka fotsiny izy mariparitra hoe ohatran'izao ohatran'ny hoe guide zany hoe zao no tokony arahana raha manao guidelines. Ohatran'izay zany no fandehan'le ataon'ny OMS. Dia ny zavatra ray hoe ny OMS koa tsy afaka hoe teny amin'ny fanjakana malagasy hoe tsy azo ampiasaina ity fanafody ity. Izay aloha tsy afaka vitan'ny OMS zay zavatra zay. Fa izy fotsiny mety miteny izy hoe azo ekeny ity na tsy azo ekeny ity na sahala amin'izany. Le essai clinique le hoe amin'ny zava-maniry dia tsy mitovy amin'ny vita amin'ny hoe médicament à base de molécules. Ny antony dia inona ny antony? Raha efa nipetraka teo amin'ny efa nampiasaina io zava-maniry io nandritry ny 20 taona 50 taona dikan'izay ohatra fa nisy karazana observation clinique zany hoe ireo mpitsabo nentim-paharazana zany nampiasan'ireo miteny aminareo fa raha ohatra ka hoe misy zavatra tsy mety amin'io zava-maniry io tsy misy olona andeha tsona n'ireo
tsabo nentim-paharazana dikan'izany zany efa nisy observation clinique talohan'ireo zavatra ireo. Ny anjarany miraha kosa dia hoe ohatrany hoe mivalide zany hoe manamafy indray fa tena misy marina ve le efa hoe misendra indray mandeha hoe misy ve heriny le zava-maniry. Dia zavatra atao koa dia mijery hoe inona ny fiantraikany amin'ny vatantenan'olombelona, zany hoe le atao hoe effet secondaire zany na toxicité. Rehefa tsisy ireo dikan'izay zany afaka sotroina le fanafody. Ny efficacité dia atao hoe observation clinique amin'ny fiteny azy fa tsy hoe essai clinique. Misy protocole ihany io zavatra io fa observation clinique natao azy. Dia raha ohatra hoe ny zavatra hita zany zao amin'ny coronavirus amin'izao fotoana zao dia efa mba misy tendance, zany hoe efa misy zavatra kely hita fa misy résultat zany positif amin'le izy. Dia zay mantsy izy rehefa hoe amin'ny situation hoe d'urgence ohatran'izao dia manao tsikelikely ianao. Jery aloha zany hoe misy an'le hoe consentement, zany hoe manaiky daholo le olona zany hoe anandrina an'le fanafody. Volontaire izy hoe anao an'le izy. Tsy mahazo maka olona bebe ianao fa atao tsikelikely. Dia hita zany hoe mandroso dia ampitomboina kely. Ohatran'izay ny fomba fanaovana an'le izy. Le izy mandeha tsikelikely. Observation clinique aloha pour le moment. Zany hoe efa nisy maromaro ihany izy. Fandraso aloha ho hitantsika ny valiny rehefa avy eo. Longamba ho hitantsika ny valiny ireo. Zany hoe manoratra taratasy ianao zany hoe ho amin'le olona zay mandray an'le fanafody hoe manaiky marina ve ianao fa hitsabon'le hanina le izy sahala am'izao. Zany toa hoe consentement personnel zany. Io arivo io no nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy ny Covid Organics na ny CVO, fanafody miady amin'ny coronavirus. Manana endrika telo samihafa ny CVO dia ny tambavy efa vita, amidy amin'ny sarany 500 ariary. Eo ihany koa ny vovony ahafana manao ny tambavy amidy amin'ny sarany 2 alina ariary ary ny raviny izay amidy amin'ny sarany 3 ariary. Tsy mandeha irery anefa ity fanafody ity fa nampiarana tamin'ny zava-maniry natoraly hafa izay efa nahita-pahombiazana ihany koa ny fomba fiasany. Saika ny efa miverina amin'ny laony kosa ny andavanandron'ny mponina androany raha hoan'ny teto an-drenivohitra manokana. Ny tsahatra kosa nefa izany taoriany amin'ny iray ora tolakandro araka ny toromarika izay nomeny ny filoha omaly. Indro ary ampatsahivina amintsika ireo sehatra voatonona manokana amin'izao fiverenana tsikelikely amin'ny fiainana andavanandro izao. Raha hoan'ny androany manokana dia nanomboka miverina tamin'ny andavanandro ny mponina ho an'ny teto an-drenivohitra. Sokatra avokoa ireo tsena ary miatra ny ateny amoron-dalana ireo mpivarotra entana isan-karazany. Efa nisy ny taxi be nandray avy hatrany asany saingy mbola vitsy ireo mpandeha. Amin'ny alarobia izao raha teo nambaran'ny filoha Andry Rajoelina fa fotoan'ny iverenan'izy ireo miasa. Voalohany amin'izany dia izahantsika aloha atomboka ny famerenana tsikelikely ny fiainana andavanandro ny mponina sy ny vahoaka indrindra eo amin'ny asa fivelomana. Izany dia atao tapakandro izany. Tapakandro maraina, zany hoe vao maraina manomboka amin'ny 9 maraina, parapatonga amin'ny 2 ora tolakandro. Ireo taxi dia mahazo mitondra olona 3 farafabetsany. Izany hoe iray ao aloha ary 2 ao aoriana. Ireo taxi be dia miala ary tsy asiana intsony ireo seza eo ampovoany na ilay antsonareo hoe seza volamena izany. Indrindra tsy misy mahasotsony ny mitsangana na ny manao akisisika eny anivony reny fiara pitateram-bahoaka ireny. Tsy maintsy manao arovava avokoa na ny mpandeha na ny mpamily. Ary oferana ho 80 nisan'ny olona ao anatin'ny taxi be iray farafabetsany. Ka ireo irehetra izay tsy manaraka izany dia hiarany sazy avy hatrany toy ny fampidirana fourrière. Ny fahitana ny fahombiazan'ny andrana natao sy ny fomba fiasan'ny Covid Organics nahatonga ny fitotra-panjakana izoso tamin'ny fanapahan-kevitra hamahana tsikelikely ny fiboahana. Efa nilaza ombenombeny fa safady amiko amin'ny fitondrana ny ainy ny vahoaka malagasy. Noho izany dia no nahafantarana an'izany no nahafahantsika manao an'ilay hoe
déconfinement partiel tsikelikely ankehitriny tsy tokony dia hirotoroto be tsika ny hoe mahita an'io dia andeha hifampikasokasoka andeha hivoaka fa mila maka an'le fanafody aloha ny rehetra mila mihinana an'ity zay ny teneniko hoe guerre mondiale zao no atao guerre mondiale dia ao ny sasany manana bunker manana antiballe fa eto ny zavatra resahana dia fanafody fa tsy mila arme isika ny fanafoditsika dia ny zava-maniry manomboka amin'ny 4 maraina hatramin'ny 2 oratoandro kosa ny fahafana mivezivezy sy manao izay asa andavanandro izay vao nipaikany tamin'ny 2 ora dia fandroso tamin'ny fanakanana ny lalana sy ny fanidiny ireo tsena isan'ny tokony ireo mpitandro ny filaminana fepetra izay ho ampiarina ato anatin'ny 5 andro manaraka amin'ny fanarahana ny zava-misy amin'ny fahamehana ara-pahasalamana. Famitaraina avokoa ny sehatra tsy miankina manoloana ny tsy fisian'ny vahaolana mivaingana na ho an'ny mpiasa na ho an'ny mpampiasa tsy vitsy ireo orinasa izay voatery mampitsahatra ny mpiasa ao aminy na mandray fepetra tahaka ny fandoavana Antsasakarama. Efa misy ny fionana teo amin'ny sehatra tsy miankina amin'ny fitondram-panjakana ka hiandrasana valiteny ho amin'ny 30 aprily izao araka ity fanadihadiana hoentiny Jery Edouard sy Dolphe Farakotoniany ity. Mpiasa sy mpampiasa maro no mitaraina noho ny fandalovan'ny coronavirus. Samy tsy nanampo ny fandalovan'ny aretina avokoa mantsy ny tsiraray ka samy notampoy ny tsy fisina ny andaniny rotonta. Efa nanao fanambarana hanampy ny sehatra tsy miankina ny fitondram-panjakana tahaka ny fanalefahana fandaovan'ireo hetra sy latsakemboka samihafa saingy tsy ampy na koa tsy misy hiatrehana izany intsony ireo mpampiasa voatery manakady trano ny ankabeazan'izy ireo mitaraina ny rotonta hoy ny Vise Mare. Fanjakana milaza hoe tsy tokony hisy mpiasa ho alefa somateknika nefa amin'izao fotoana izao betsaka zany mpiasa alefa ny mpampiasa somateknika no miantony bebe ohatra hoe resaka transport ny sasany ohatra hoe resaka ataontsika hoe tsy fisian'ny komande ny sasany amin'izao fotoana izao zany lasa sahirana ny syndicat amin'izao fotoana izao traité mamany olona mpiasa satria misampandraraparitra mitana ny asa tsy miasa nefa ny mpampiasa sasasasany ny olona sasasasany tsy manaraka an'le toromarika izay napetraka ny fitondram-panjakana. Tsy tokony hisy ny chômage teknika hoy ny fitondram-panjakana saingy efa niroso tamin'ny fampiatona mpiasa ny sehatra maro eto amin'ny firenena tsy voary ny congé tsy voary ny asa indrindra fa ny karama araka ity fanehoan-kevitry ny Sekrima ity. Izany rehetra zany anefa mitaky ny fahafahana mametraka fiahiana ara-tsosialy ahatakatra ny fahasahiranan'ny olona ary araka ny famaritana ny fiahinana ara-tsosialy dia natao hiantrehana ny loza izay mety hiseho eo amin'ny mpiasa amin'ny fanatanterahana ny asany ka anisan'izay zany ity resaka coronavirus ity satria tsy nampoizin'ny mpiasa ilay izy tonga tampoka raha ny marina malalaka be ny tokony idiran'ilay fiahiana ara-tsosialy anatiny. Mitaky ny fahafahana mametraka fiahiana ara-tsosialy ireo sendika ka mangataka ny fampiasana ny tahiry fiahiana ara-tsosialy na ny CNAPS entina manampy ireo mpiasa. Efa nisy ny fiaona fitondram-panjakana sy ny sehatra tsy miankina ary andrasana valiny ho an'ny 30 aprily zao zany ny drafim-panarenana na ny plan de mitigation izay narosony ireo sehatra asa. Manana vahiny manokana ny logité amin'ity androany ity dia Iramatoa Sondra Afika izay talepana tanteraky ny CTM na ny Confédération du Tourisme de Madagascar izany hoe ny vovonana ivondronan'ireo mpisehatra eo amin'ny tontolon'ny fizahan-tany. Miaraka anao tonga sao eto amin'ny logité. Afaly miaraba anao Madame Rojo, afaly miaraba ihany koa ny mpijerytsika ny tokantrano tsirairay avy ihany. Ny ampy 12 andro indray ny amiana ara-pahasalamana eto Madagasikara izay efa naharitra ray volana teo. Manahoana ny amin'ny sehatra tsy miankinanareo, manahoana ny fiatrehana izay toy ny toetra ratsy eto? Araka ny rahantsika malala moa zany dia maneran-tany ny ity krizy ity ary anisan'ny sehatra iray izay tena hoe miantra manaina le izy ho an'ny sehatry ny fizahan-tany
ny atrehanay ity 12 andro manaraka ity mafimafy ihany satria araka ny fantatrareo dia ny secteur tourisme miaina amin'ny fahatongavan'ny mpizahatany. Donc ny hatreto aloha zany tsy misy tsony zay mpizahatany tonga zay dia dikan'izay tena tsy misy tsony mihitsy koa ny trésorerie iainan'le secteur. Ao anatin'izay tiako ny mampahafantatra i Rojo fa efa nisy plan de mitigation ary efa nisy fampiresahana natao tamin'ny fanjakana izay isaorana manokana eto ny Andriamatoa Andrinirina Rajoelina izay namaly ny etaetan'ny mpisehatra ato anatin'ny fizahantany tamin'ny 18 mars farany teo zay efa nanao demande tany aminy fa ny évolution an'le sehatra moa zany aingakaingana be le situation miova efa misy plan de mitigation vaovao nalefa tany amin'ny fanjakana sy tany amin'ireo mpiara-miombonantoka rehetra dia miandry ny valin'izay plan de mitigation zay satria ao anatin'io plan de mitigation io misy mesure économique, misy mesure financière dia misy mesure sociale izay tena ilain'ny mpisehatra rehetra ao anatin'ny fizahantany izay mariako etona fa 40 000 emplois et direct et 300 000 emplois indirect. Na eo izay fiarahana manangana le drafi-panarenana ny toe-karena Madagasikara izay inona mety hoe fatoana nataon'ny fanjakana voavaly hoe misy osikevitra fanarosonareo. Misaotra betsaka ny fanontaniana Rojo tao anatin'izay nisy fanontaniana nisy etaeta 5 napetraka tamin'izay 18 mars zay aloha zany anisan'izany ny report ny fandoavana ny hetra ny famemorana ny fandoavana ihany koa ny charge sociale patronale ny fangatahana ny fanampiany fanjakana tamin'ny resaka échéance bancaire fa ao anatin'izany koa ny prise en charge ny chômage technique dia ny moratoire ny paiement ny facture ny jirama 95%, 90 à 95% an'ireo fangatahana ireo efa novaliany fanjakana positivement zany hoe nekeny fa satria araka le niteneniko anao teo hoe miova aingana be le fizotry ny toetra raha eto amintsika sy maneran-tany efa lasa niova indray zany le fangatahana ny ampy maromaro le izy izay nataonay ao anatin'le plan de mitigation moa ary tiako mariany etona koa fa tena miara-miasa akaiky amin'ny ministèren'ny fizahantany sy ny fitaterana sy ny météorologie ny confédération du tourisme de Madagascar ary tena tsy mitsahatra ny mifanakalo hevitra miaraka amin'ny monsieur le ministre fa ny daty farany azonay zany dia alohan'ny 30 avril ho avy zao efa tokony misy valiny avy amin'ny fanjakana izay plan de mitigation izay tsy ny secteur tourisme ihany no nandefa fa ny secteur privé rehetrarehetra ny zone franche ny BTP ny nandefa daholo donc miandry an'izay toy an'izay zany ny secteur privé iray manontolo. Voalazanao teo hoe mahery ny fatralo eo ny variance eo amin'ny sehatra ny fizahantany andan'izay eo amin'ny telo hetsy eo ny asa tsy miankina voakasika izay atao hoe korotana ny krizy ara-pahasalamana izay inona mety hoe ahina manahoana ny fiantraikan'izay olana ara-pahasalamana izay eo amin'ny sehatra mifandray amin'ny tontolo fizahantany. Ny voalohany indrindra aloha dia ny tsy fisiany intsony ny vola ho kirakiraina na ny trésorerie au niveau ny opérateur rehetra manomboka hatrany amin'ny compagnie aérienne, ny agence de voyage, tour opérateur, ny hôtelier, ny guide, ny prestataire, loueur de voiture sy ny taxi brousse sy ny tariny tena tsisy vola ho kirakiraina intsony satria tsisy intsony le fifamezivezena, tsisy le fanjifana n'le fizahantany zany. Ny tena atahorana indrindra dia ny crise sociale, ny crise environnementale dia eo ihany koa ny efa eo moa zany ny crise économique sy ny crise financière. Ao anatin'izay le tena ahihina zany amin'izao ny ireo olona rehetra miaina amin'ny fizahantany any amin'ny région rehetra any izay tena hoe lavitra rehefa tsy tonga intsony ny touriste tsy maintsy hitady zavatra hafa ireo olona ireo ahafahany mivelona
ny risika anankiray tena ambony ary tsy afaka ny tsinotsiniavina zany dia ny arena ara-pizahantany, arena ara-boajanahary ny Madagasikara. Satria rehefa tsy misy ny hoanina ireo olona ireo nefa manamorona ala satria tsy azo adinoina fa ny tourisme vert sy ny écotourisme ny tena iainantsika eto Madagasikara. Rehefa tsy misy ny zavatra hoanina tsy maintsy hitodika any amin'izay environnement zay ireo olona ireo zay any amin'ilay hoe tsy maintsy atahorana indray zany nisy ny famonoana biby, ny fanondranana biby, ny fikapana hazo, ny fanaovana tavy, ny fanaovana charbon, ireo rehetrarehetra tsy maintsy atahorana zany na hatramin'ny hoe fitserevana arena kibon'ny tany sy ny tariny arany any anaty ala atahorana daholo hoe hirongatra be satria rehefa tsy misy vola ho kirakiraina avy amin'ny mpizahantany tsony ireo mpisehatra rehetrarehetra ireo tsy maintsy hitodika amina zavatra hafa izy dia iny zany anisany impact izay atahoranay koa akoatra ny hoe araka le efa fantatra amin'izao hoe akoatra ny impact hafa rehetrarehetra misy impact social sy ny ho an'ny humain zany. Miroso kelikely amin'ilay confinement partiel tsika voalaza nefa hoe ny 3 volana farany amin'ity taona ity no mamaritra ny 3.valopolo isanjato ny vola miditra misehatra ny fizahantany. Raha ny fahitanareo azy mety anahoana ny hoavin'ny fizahantany eto Madagasikara ho an'ity taona 24 ity. Ao anatin'izay aloha efa mikarakara ny plan de relance ny secteur tourisme miaraka amin'ny ministera ny fizahantany miaraka amin'ny office national du tourisme sy ny confédération du tourisme de Madagascar miaraka amin'ny membre rehetra efa mieritreritra zany zahay hoe ahoana ny fomba atao ahafahantsika misauver an'ilay saison. Anisany solution anankiray navoakanay dia ny tourisme national zany hoe incitena ny gasy i-voyage eto Madagasikara. Misy toerana tsara bebe da be eraky Madagasikara ahafahantsika rehetra amin'ny voyage. Zany hoe natao misy plan d'action zany na niezahana natao hoe ho zaka ny fahefa-mividin'ny malagasy ny fandehanana mijery ny taniny. Incitena ny olona andana mijery ny taninao ianao tsara ny taninao visiteo ny taninao. Zay ny anankiray. Fa eo anisan'izay koa tsy tokony ho adinoina hoe fotoana zao iraisan'ny mpisehatra ny fizahantany rehetra mirahina mafy le zavatra manjo fa mila mirahina sy mifanohana zany tsika rehetra raha mbola misy ny solution eo ny vahaolana afaka tadiavina entre atsika samitsika aleo re tokony mifampiresaka tady solution dia manome vokatra tsaratsara kokoa hatrany manome vokatra tsaratsara kokoa araka ny fahefa-mividin'ny vahoaka malagasy fa ahafahantsika koa mihodina zany hoe tsy voatery hoe hanana tombom-barotra be le opérateur le mpisehatra fa tena hoe mba ahafahan'ny tsirairay miasa mihodina ny hôtely mihodina ny location de voiture mihodina ny parcs nationaux sy ny tariny dia ezahana foana zany hoe fifampiresahana fiarahan-kaondoha hitadiavana marimaritra iraisana sy vahaolana ho an'ilay sehatra. Andrasantsika araka izany ny alohan'ny farany volana aprily ilay valin'ny etaeta sisosokevitra an'ireo sy ny sehatra tsy miankina eo amin'izay drafim-panarenana ny toekareny Madagasikara izay isaorantsika ny vahiny Ramatoa Sandra Afika izay talepana tanteraky ny CTM na ny Confédération du tourisme de Madagasikara mitondra ny fomba fijerin'izy ireo ny olana sedrainy eo amin'izay tontolo ny fizahantany sy amin'ny masehatra tsy miankina azy ireo izay manoloana ny krizy ara-pahasalamana vokatry ny fisian'ny coronavirus.